Betsaka amin'ireo ankizy eto Mahajanga no tsy misitraka 100% ny zo tokony ananany amin'ny mahazaza azy raha nitatitra nomeny CDEF eto Mahajanga. Ny zo eo amin'ny resaka fanabeazana tokony ho azon'ny ankizy no tsy voaja matetika. Mbola misy mba tsy lazana hoe maro ireo le zon'ny ankizy izay mbola tsy tanteraka zany amin'ny ivon'ny fiarahamonina misy antsikany, indrindraindrindra amin'ity lafiny ataontsika hoe herisetra ity zany. Marina fa raha ataontsika hoe tany amin'ny 5 taona lasa na 7 taona lasa ohatra no jerevantsika etodiantsika, efa misy any fianahana indrindra ho amin'izay hoe manokana zany mikasika ilay hoe herisetra ataon'ny ankizy, fa atao hoe famiana ilay izy. Fa na izany na tsy izany aza dia mbola tsy misy any ezaka tsy maintsy mbola atao, ohatra zao amin'ny voalaza komite hoe ny fanaovana tsirambona an'ilay zaza, ny zo amin'ny hoe mba fahafahana mahazo fanabiazana, zany hoe nividiana fakanantsika olo angamba be dia be ny ezaka atao fanjakana amin'izao fotoana izao rahantsika mafantatra zavatra zay. Fa indrindraindrindra eto amin'ny lafiny le antsirambona sy ilay herisetra aloha dia tena mbola ataontsika hoe mbola tena ezaka be ny ilay ezaka be satria na ny matsiara hoe zao rehefa miresaka zany zao a reny ilay fanarian-jaza le voenitsika voaingakaingana tatoato reny zao a dia efa anisan'ilay hoe fanaovana tsirambona, satria zaza teraka dia satria tsy nirina dia petrapetraka amin'izay toerana tena metrahana azy. Antony maro samihafa no mahatonga ny tsy fanajana ny zo tokony anany any ankizy. Mitana ny loalaharana amin'izany ny fahantrana. Betsaka ny zavatra metimety mahatonga an'izay zany, fa anisan'izay ohatra ny ny fahantrana. Ka midikan'izay ihany koa zany dia tsy voatery hoe mipetraka teo anivoan'ny mpiaramonina ihany zany fampanjakana zon'ny ankizy a, fa misy ihany koa manandraikitra direkta koa zany ny fitondram-panjakana mianoloana an'ilay fahantrana izay misy amin'ilay vahoaka amin'ny kapiteny. Raha misy tranga mifandraiky amin'ny tsy fanajana ny zon'ny ankizy eny anivon'ny fiarahamonina dia azo atao tsara ny mampafantatra ny zava-misy eny amin'ireo tompona andraikitra isanambaratongany misahana ny raharaha ho an'ny ankizy tsy ampitaona. Misy tranga miseho anivon'ny fokontany any ohatra dia efa eo aloha ireo le ataontsika hoe zotenam-panjakana ifotony ny fisay fokontany isan tokony, fa eo ihany koa ireo le mpiasa sosialy zay misandraka mparitaka nivonany fokontany zay nahazo fifanana manokana ihany koa zany tonga dia manao fitorohana makaty amin'ny CDEF na ko makeo amin'ny prezidan fokontany aloha manaraka ilay an-tanatohatra, na tonga dia mivantana mankany amin'ny polisy miazazatsyatona na koa zandary matetika moatra ny resana foana polisy, fa izao ihany koa zany zao dia tsara ny afantarantsika fa efa misy sampanasa manokana miahy natao hiarin'ny ankizy ihany koa zany eo anivon'ny zandarimeria amintsika amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny iray volana ankizy antsika amin'izao, betsaka ny zo tokony hananan'izy ireny raha tsy hitanisa afa-tsy ny zon'ny ankizy ny mahazo sakafo ara-pahasalamana, zon'ny ankizy ny mianatra, zon'ny ankizy ihany koa ny mahazo fitsaboana ara-dalàna raha misy ny tsy fahasalamana, mananjoa ilalao ihany koa izy ireo.